nahazo vahana indray tato ato ny fihotazana lavanilina mbola manta tao anatin'ny distrikany Toamasina faharoa ka ny 4 ny volana febroary lasa teo dia lavanilina mbola manta maintso 7.70 kilao saron'ny brigade gendarmerie eto Toamasina tany amin'ny commune Sambala distrikany Toamasina faharoa. Olona 3 ny tompon'antoka amin'izao fihotazana lavanilina manta izao ka nambaran'izy ireo fa ny dadabeany ihany ireto lavanilina nalain'izy ireo. Raha ny fantatra nefa dia misy ny lalàna mamaritra fa tsy azo atao ny mivarotra sy mioty ny vokatra fanondrana tahaka ny lavanilina raha tsy amin'ny fotoana voatondro. Mbola tsy ao anatin'ny fotoanan'ny fanondranana lavanilina isika izao ka tokony miandry izany ireo tantsaha. Araka ny voafarotry ny lalàna dia tsy maintsy dorana izay lavanilina manta ka tratra ary tao amin'ny brigade gendarmerie eto Toamasina no nanaovana izany fandoroana izany. Ny lehiben'ny distrikany Toamasina faharoa ny solotena mpanjakana niatrika fandorana lavanilina manta tratra tany Sambala io. Teo ihany koa ny avy ao amin'ny taleny varotra eto Toamasina, ny platforma ny lavanilina ary ny mpitandro filaminana. Anio no niakatra fitsarana ireo telona tompon'antoka tamin'izao fihotazana lavanilina mbola manta izao ary nahazo fahafahana vonjimaika izy ireo.